Sabotsy vavalo amby roapolo ny vonana desambra taona 2024 amin'ny fofeno ravoravo sy feno fitiavana iray no entinay miarabantsika mitsidika ny tokantrantsika tsiraray avy ihany fanarana samedi grita noerahantsika eto amin'ity kolo tv sy ny kolo fm eto dia miraro sosady tratrany krismasy hoantsika izay pijery sy piano any ny vahintsika andro any dia tsy zoviana amintsika ntsony ho an'izay mahalala sy ireo izay mbola tsy mahafantatra fa ny tarika album muzika faly miarabanareo mianaka faly miarabanao tery dia miarabany mpijery kao miarabantsika rehetrarehetra inona no vaovaonareo mianaka vaovao zao aloha dia efa vaovao be ho anay ny fanasanareo kolo tv anay tato dia ankoatr'izay any vaovao moa zany dia manao ny fanomanana ny farany taona ohatran'ny orkestra rehetrarehetra vao miresaka antsika hoe album muzika dia ny ao ambadika izay dia midika fa ny veusadoge marina angam'izay raha tsy diso dodo marina loatra satria raha ao anatin'ny club ny sadoge mania zany a dia album muzika no misolotena ny Madagasikara ao anatin'io vonondra io misy eo amin'ny groupe eo amin'ny 70 mahery eo izy io maneran-tany ary dia ho an'izay te lina te afantatra moa zany te hijery an'izany dia afaka mijery izy ao amin'ny site ny sadoge mania dia hita ao fa dia samy mandeha hoe isaky ny firenena misy azy dia misy ny sainam-pirenena dia misy nay sarina dimy mianaka ao ambany eo zany dia ny sainam-pirenena malagasy mipetaka ambany ao mijery an'izay ny tonga tsy miaraba ho ny namantezitra ka andeha ary fampiaraba amin'ny alalan'ny feokira avy atrantsika anareo ary ny sehatra
inona moa no lohateny zay fekiry zay toto koziny lohatenyzay fekiry zay ary atao hoe zay ny feokira nafatarany olona ny vesadosy teto Madagasikara taksa moa matadidy tsara misy fotoana tena nafatarany azy izy nikatara azy kely ohatra ny ahoana ny nainony an'le izy tamin'ny androny tamin'ny RNM moa tamin'izany radio nationaly dia rehefa andeha hianatra mbola T1 tamin'izany dia efa taditika zay indray le feokira midika fa andeha hianatra dia matetika amin'ny atoandro izy mandeha zay dia nisy fotoana koa izy tanatina tantara tany zany na enonana azy dia zay tsy nahafantatra tamin'izany hoe zany eny zany vesadosy fa fantatra fotsiny le feokira hoe tena tsara milaiza amin'ny feokira zany na mbola zazakely dia efa natsapa sady hoe tsara zany mozika zany dia taty aoriana nitendry an'izy vao nampahafantarina vesadosy ny lesy zany dia mandraky tiany androany moa zany mbola rehefa manao mariazy zay dia tsy misy angatahany olona fa tsy zay iny kozy iny zay foana kozy tena moa zany efa iny foana ny lalaovina fa mahafinaritra anay nefa ny milalao an'iny feokira iny foana ho an'ny piti satria fantatray fa matonareo mitady an'iny feokira iny foana dia nanamarika ny fahatanoran'ny tsirairay ny fahazazan'ny tsirairay ngaminy raha naheno tsarantsika dia tena sarotra no manao an'iny zany mandika an'iny hira iny ary ny tena vaovao anisany hoe mahafaly atsika malagasy zay mijery ny fahitalavitra amin'izao fotoana dia ny tarika album muzika zany dia anisan'ireo solo tena malagasy nanaiky zany tena tompon'ireo hira eo zany ny tarika vesadosy ary miarabanareo amin'izay ary maromaro ny olona nahaka anareo indrindrandrindra fa ny tanora efa zany hoe maria kely fotsiny tsy sanatria kory hoe tsy manandratra any amin'ny tena raha milalao vesadosy hoe ny hafa indray ve no atao fa izy io ohatra ny sport ohatra ny football hoe nisy ny firenena namorona azy dia nandikitsika mianakavy nafinaritra izy dia ohatr'izay ny fomba ilalaovana iny vesadosy fa zany kory tsy midika hoe manambany mozika atsika eto fa zay dia tena milalao mozika malagasy ary malagasy tanteraka fa ohatra n'le hoe tsika milalao baolina no ilalaovana ian'io vesadosy io dia zay koa ny ohatrany hoe représentant ny mba hoe Madagasikara zany eo anatrehan'ireo fikambanana sadozy maniary any ampitan-dramasana zao dia asandratra avo dia avo ny atao hoe génération Goldman raha misy ny fahanterana any aoriana any nareo ve tsy mieritreritra fa tokony efa isy mpandimby sa fa misy ny taranaka andimby raha hoe fa tsy mahatendritry ny aoriana kely eo fa irarina zany ho lavandro ianana sy ateza ny mpandimby atao hoe ny zafikelyko vavy matosa anakitaksa dia nagaga fa dia nifindra ho azy tany le fitendrena gitara dia mahay tena tonga dia nahay foty nahay izy nampianaro azy ampianary dia natorotoroko azy teo dia tonga dia fa mahay izy tena mahay misy fotoana nanao émission kely zay mianaka moa dia tendry izy dia mahay izy raha androany saka hoe andeha akaty fa dia atao hoe alina loatra amin'izany ianao aloha fa zany efa tsy dia one resaka moa nataontsika fa za tsy nampianatra ny zanako mihitsy mozika ary zako tsy dia anisan'le hoe d'accord loatra amin'le hoe anahaka ana le zaza dia zagaga be ohatra ary to mahay mitendry gitara fa izy nyteny aminao fa mitendry gitara dia izy hoe dada be mba tsy amona aminaina antsika mpijery sy mpianana tokantrano any dia andeha angataka hira raindray inona no hira ho atolotritsika ho an'ny mpijery ny tohira atolotritsika manaraka dia tsatsasanakiray mitondra lohateny hoe perfidia alalao zany ny sehatra tsoahana dolo ny latabatra sy ny w zay manelingelina fa hiaraka amin'ny album muzikitsika
amin'ny resaka sadozy any tsika dodo a raha tsy diso ny fitadidiako a efa nisy faninanina zany a eraky ny faritany teto Madagasikara mba afaka tantarainao anay ve sy ny mpijery a hoe nanahoana ny zavatra nyseo tamin'izay zany hoe tsy tena hoe raha mifaritany fa atao Toamasina ny tena nisy an'le izy Andriamato Rivo Fianaratsoa tamin'izay no sy ary mamara raha tsy diso ny fitadidiako raha tsy diso ny fitadidiako no nanao an'le izy concours zany a gitara sadozy io no tendrena tao amin'ny salle de fête ny mairie province tao Tamatavy tao dia isan-kerinandro fa dia tena fety zany fety dia tamin'izany nahitana an'ireo zoky be kalaza be amin'izao fa maneran-tany moa zany hoe Sylvain Marc zao na groupe zareo le blues guitare zany izy ny tena notany dia ny Star Jet nanarakaraka azy reo zany tena mifanitsana amin'le concours na sadozy tamin'izany dia ireo blues guitare reo nisy an'ny Sylvain Marc Justin Marc le Marc famille Marc reo zany dia niaraka tamin'ireo le musicien fatranay ny Delina Rabenja koa zao nanana ny groupe mpanao sadozy keo zany ary cartier ihany nisy anay dia nisy andry Delina Rabenja ve Spirit ny anaran'ny groupe ny a dia Sylvain Marc bongo blues guitare dia nisy andrzareo le snow métis snow le mpanakarena mpahana instrument tsiriritiny boakeliny Tamatavy Star Jet fa dia Beryls Boys zany no côté nisy anay sy ny cousin anay dia reo zany fa maromaro fa reo aloha notadidiko fa isan-kerinandro zany dia concours na gitara dia sadozy io ny fampitanana nisy loka ve tamin'izany nisy loka tamin'izany inona ny loka azo tamin'izany tsy ohatrany coupe dia fanomezana isan-karazany zareo le mpikarakara moa no manome an'le izy fa dia nafinaritra ny ambiansa tamin'izany dia io gitara io no tena nalaova na dio sadozy io no tena nampidina tamin'izany dia mafinaritra tsy andry ry tonga avy le weekend anomboka indray le concours mametraka zany nitoeraka eo amin'ny toeran'ny mpijery a raha nijery le zavatra nataonareo teo a dia tena hoe alatahaka tena hoe texto tsisy tena tsy haiko hoe za ngamany tsy mahay an'le gitara ny fanontaniana tiako apetraka aminareo a ahoana ny fomba nianaranareo an'ireny visadozy ireny ho anay zaza tateo arina moa zany le izy ny tena hoe mipetraka izay fanontaniana zay satria izy a efa tao anaty ranitra amina tanora le visadozy fa ho ana musicien interprète ana zay efa io moa zany ny anisan'ny asako dia sarotiny amin'ny boakely zay a rehefa mianatra an'io hoe tsy maintsy texto satria zany a matoa ny artiste anankiray nagasy izy na vazaha namorona dia sarotiny amin'ny sanganasany izy ka raha ohatra ianao ka interprété dia atao texto le izy dia somary tena mieno dia manoratra dia tao anatin'izay ny lasa niampita ho azy le fanahin'le sadozy taty aminay zany raha teo moa zany a tamin'ny mbola kely a dia rehefa manao esehana gitara ohatrany izy dia sadozy foana nytendreny dia teo no natonga an'le hoe tsy maintsy lasa sady efa nianarana zany izy niampita ho azy a za raha teo moa araka le niteneniko teo hoe rehefa za manaja be ny zony mpamorona mihitsy amin'io resaka io dia lasa ohatrany hoe tena izy ngamba ny asa misaotra anareo amin'le hoe tena izy ny fahafantarantsika n'izany hoe album muzika zany a dia misy ny pira zany fa ny fandarantsika an'io a dia miopana tanteraka ao anatiny hoe samedi glita tsy ho azavaintsika ntsony le hoe glita angamba ny tsika rehetra koa mahay an'izay fa misy ny tanora amin'izao fotoana tsy mahay an'izany glita zany misy miteny hoe glita misy miteny hoe gloom ary misy pira mihitsy moa nanaraka ny anarany hoe gloom mba tsy amona aminaina atsika any a dia andendray angataka hira ray amin'ny zareo tsika inona no hira azo arosontsika ny azo aroso dia Zambézy rythme twist izy io zay ny fekira manaraka zany mahazo amitsangana dolo zany na tanora nefa mahazo azo taona
inona zany no ira afaka arositsika ho an'ny mpiaino sy mipijery ndray dodo ny raha manaraka arositsika mampijery zany dia bongo blues rythme rock izy io isan'ny somary mamitsiketsika ay ndao ary raha nandinitsika tany a dia somary mitomamy mihitsy teo a na ny gitara na ny amponga maroanaka ny fantaniana ho apetrako amin'ny taxa zany raha manao fampisehoninareo a tsy maintsy atao amin'le fitenena hoe grand complet raha misy tapoka ny tsy fahasalamana dia efa misy mpandimy ve amin'izay tsy miresaka le zanaka tsika efa nisy mihitsy zay ka zay tena efa nisy ary hitako hoe anisan'ny souvenir ratsiko mihitsy fa ianao zany ao anatin'io tonga amin'le fiteny vazaha hoe tsy maintsy midemerde dia tsy maintsy misy ny mpandimby zany hoe zay ohatran'ny androany zao mitovy amin'ny cas ny vesadozy mihitsy ny vesadozy dia mijaly basiste tena zay mihitsy ry zalahy reo misy olo basiste foana mijaly basiste dia ohatr'izay koa ny kahanay so ihany fa misy an'reto zandro malala atao tanany reto dia afaka mandimby foana dia ohatr'izay koa anka misy anka ohatr'izay hoe indraindray manao basy satria rehefa amin'le tsy azo anoarana tsy maintsy contran'olona tsy maintsy atao raha teo moa ianao asanao tianao le izy dia tsy dia za tsy dia olona mora miabandone zay mora lefy zay fa ndao foana na iza io iza tsy vity io efa misy mimpandimby Veusado zany no hira ny irain'reto tarika album musique reo mino dodo fa misy tsy mahafantatra ny dikany hoe Veusado zay inona ny tena dikany zany raha hoe adika amin'ny teny malagasy amin'ny teny malagasy zany dia ohatrany hoe haloka haloka zany ka ny tantarana tonga an'izy eo haloka zany zalahy dia mpiankompanie zany mpanaraka avy aty ariana dia le mpihira teny ery aloha dia izy efa da takona aty ariana aty foana dia ohatrany haloka mihitsy le izy tsika atao rena ato zay le tantara dia ina dia farany daorintsika anao groupe dia atao atao hoe Vesadozy ny anarantsika haloka dia zay na tonga ny namoronandralan'le anarany zany izy le ariariana foana zany dia takona dia misy mamorona koa le izy hoe Vesandozy eto Madagasikara na misy miteny koa aizy zany ry Sakadozy ina roa dia Sakadozy Sadozy ahoana raha tsy madiso dodo efa firy taona zao no mitendreny dodo gitara teny efa ela ihany folo taona teo angamba folo taona teo nanomboka nianatra gitara tena efa ela mihitsy folo taona ary tamin'izany raha hoe hoaritsika amin'ny taonany dodo zao efa nisy natao hoe Johnny tamin'izany fa nisy ny Vieux Beatles les 4 garçons dans le vent efa misy koa mpihira maromaro zay tsy voatanisyantsika eto inona nampatonga ny safidy ny dodo zany hoe aloha za anao ny safidiko dia any amin'ny Vesadozy mihitsy
tao an-tranonay tany Tomasina zany dia kozaanay dia manana collection isa vao misy mivoaka dia tsy maintsy mahazo izy na izy no mividy na ny dadany mividy anazy dia ao moa ao an-trano dia tonga dia io foana ny anay zany ny électrora teo misy a dia tonga dia nafinaritra vao nihaino an'le izy le feona gitara dia ohatran'ny nafinaritra ana dia mbola tsy tena nitendry gitara ary dia rehefa ny ankizy rehefa sabotsy mandeha makany an-dranomasina ny io mioka mihaino an'io dia mahafinaritra sady mihaino an'izy moa dia mamaky voavaky foana iny le posetina diska izy dia mijery an'le sary mihaino an'le fekira dia io dia namolavola tao izy dia tavela tao dia tateorina efa fitaona maro mihitsy efa tsy nikasika gitara fa le izy tavela tato daholo ihany dia taksa izay moa fa nitantaraiky foana ihany nandeha tamin'ny télé le izy ndre mandeha dia natsoky izy rola avingana reo le ty le sadozy dia nahita izy tamin'ny télé izy dia ve ohatra zao nisy live le final tour iny dia hitany moa le CD tany atsera dia mividiny dia mena ny taon'ny fanomezana dia vao nandray an'iny vao nihaino an'le izy dia miverina daholo amin'izay le le ohatran'izay le ohatra dia zay hipetraka kely ato amin'ny taxa no hidada ve hoe musicien zany a nampatonga ny taxa hoe andeha safidy ny lalako a hitendry koa zahako za tena tsy nisafidy ny lalako hitendry mihitsy fa ohatrany efa niampita ho azy zay le izy zara T3 fito taona dia efa nampandihy zany fito taona tamin'izany mbola mipipia-pandihana any amin'le tranon'le olona fampandizana dia tsisy nampiandra fa tsy nandeha ho azy zay dia na izahako efa nanambady ary dia tsy mbola nety resy lahatra mihitsy hoe asako musicien nianatra zavatra hafa nianatra zavatra hafa fa nefa ny ohatrany hoe asesiky le vitana makany amin'le mozika so manodidina azy foana ihany a dia hatramin'izao moa zany dia lasa tena asako sy fiainako le mozika mitazona studio manao arrangement akoatran'ny sadozy dia mahabateur fa ohatrany tsy dia safidy an'izy io loatra fa atao le izy dia ngamba nefa zay ny anjara mety efa lintsika hoe inona indray no hira rosin'reto mpanakanto ireto angatantsika no hira manaraka zareo
araka ny efa nyteneniko atsika teo zany hoe fa 8 ny volana desambra midika zany a fa ho avy a ny farantaona hitsanaytsika n'ilay taona vaovao 14 inona no programme anasantsika amin'ity farantaona ity amin'ny farantaona sitrapon'andriamanitra zany dia iarikorany amin'ny espace salotsika aiza moa misy an'io espace saloa ery avilo zany iavilo dia efa mananga mavesatra zany ry hitarika vesadozy moa tsy maninona zany na album muzika fa anao fampisehoana zareo ka mbola star nareo zany raha dia zao dia efa amonjy na amandrika ny famandri-toerana inona indray dodo no hira fankarositsika hira azo tsika roso zany amin'izao satria efa araka indresana teo hoe farantaona ty fekira ty dia nanana tantara tamin'ny taona 2020 ny lohateny 2 midnight na minuit zany tamin'ny fotoanandro taloha zany ny olona rehefa fampiaraba dia mandeha minuit dia tamin'io minuit 1962 io zay trano nanao réveillon rehetra dia disque no mandeha tsy dia minuit mandeha tsy minuit mandeha tsy midnight dia nalaza be zany tena nampalaza be ny fekira io tamin'ny 1962 réveillon tany Tomasina tamin'izany moa zany zay tany dia saiky ny efitra rehetrarehetra zay nanao réveillon dia io daholo nandeha inona moa le bakira amin'io slow 6-8 zay slow dahoary iyo
isaorantsika tany atokantrano tany a nanaraka tsy tapaka ny fahita lavitra sy ny Kolo FM. Isaorana mavesatra mihitsy ianareo tarika ao amin'ny album muzika. Tsara ngamany a todono mba tsara mampafantatra an'ireo izay mpitendry niaraka tamintsika teto amin'ny plateau ny Kolo FM. Ny mpitendry niaraka tamintsika teto moa zany a teo amin'ny batterie dia Itax, tetsy amin'ny clavier dia Iandry, teo amin'ny gitara rythmique dia Rakry, ny gitara basse dia Entsa, izy no misolo amin'ny bary androany, dia ny lead gitara moa dia za. Ny teny nareo mianaka zany ho an'ny mpijery atsika amin'izao fotoana izao. Dia mirary soa atsika mianakavy a, mirary fety sambatra ary engany ka ity taona ity dia taona ho feno filaminana, feno fahombiazana ao atsika rehetrarehetra araka le titre ny hira nitendrenay talohan'ilay apaso teo moa mitondra ny lohateny hoe Peace Pipe, zany hoe calumet de la paix ngano azo nandikana zareo vesoadozy azy rehefa vita zany ny ady teo amin'ny zareo Pôrosy sy ny anglo-saxon zareo fotsioditra dia namitra-pihavanana izy dia avy amin'ny alalan'iny calumet de la paix iny. Dia izay no mba hirary koa hirary nitarika album muzika ho antsika mianakavy an'ity firenena malalatsika ity dia manaova fety sambatra daholo. Ya dia angamba tsy hainy tsisy sotra nareo ty misetery ato amin'ny Kolo TV, ny Kolo TV misotra ny mpijery izay nahatra hatramin'ny farany, misotra ny mpikarakara rehetra ambadika eo ny teknisianina izay atao hoe takona sy tsy hita fa sadosika eo nareo zalahy ambadika eo fa dia misotra nareo rehetra nahafinaritra ny fiarahana, mirary soa ny mpijery rehetra, mirary soa ho antsika mianakavy dia samy tain'Andriamanitra ataoviko. Efa voavitin'izy mianaka moa zany ny firaretsoa ho antsika izay mpijery ny Kolo TV sy ny Kolo FM. Aingany ka mba ho taom-baovao tsy hisy loza ary afinaritra tanteraka ny fiarahantsika, mirary sosatsika ho tratra ny taona vaovao. Eto dia maneho fisaorana etoana izay nitoto sy nandro namasaka ny fandarana dia ny ekipa teknika rehetra teto amin'ny Kolo TV sy ireo mpikarakara namana rehetra. Mandra-piaina tompo dia samy mitratra ny taona daholo.